Natolotry ny XL Radio sy ny Groupe Tambatra ho antsika mandritra ity herinandro ity. Tantara nampitondraina lohanteny hoe Tara loatra. Tara loatra. Tantara nosoratan'i. Landry Steven. Ireto avy ny nanome aina ny tantara. Jackie. Michel Raitra Top. Jeanine. I Antsa ary i Lova. Ny nandray feo. Sarobidy ny avo. Nanatontosa ary nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika. Herintsoa. Anio no andro voalohany. Alina sahady dimy andro. Tena mitady ho kivy aho amin'ity fodiana alina isan'andro ity ka. Aiza ve rangahy dia efa ho herinandro mahery izay aho dia nivezivezy nitady asa teny amin'ny fil teny foana. Nefa hatramin'izao dia mbola tsy nahitam-bokany daholo izay rehetra naleha. Hum. Ny tena anefa mba manana bac plus deux ihany. Ny orinasa amin'izao koa moa tena manahirana mitady asa aminy e. Toa ianao mitady asa indray no itadiavany vola. Kanefa anie ny tsy fananana no itadiavana asa e. Aa, tsy te hieritreritra an'izany intsony aho aloha ka. Aleo miditra ato an-trano aloha sady efa tonga ihany koa ty. Ody e! Ody akia! Voay re ry voary a! I Feno ihany ka! Oay, tena feo amin'ny Feno tokoa izany fa aleo vaina malala. Ary toa taraiky be lesy ialahy a! Mandrosoa aloha e! Tena henjana be kia! Zao vao tonga e! Ao aloha midira fa efa alina be koa ity ny andro ko! Marina tokoa kia izany a! Ka nanao ahoana ny dian'lah tany e? Mba efa nahitana vokany ihany ve? He, dia tena mitady ho kivy akia izaho ry voary a! Ohatran'ny isan'andro ihany e! Mandamoka hatrany izay rehetra aleha. Izany ve? Courage lesy malala a! Misaotra Izaho koa akia. ity mbola mavesatra raha tsy izaho mba nifanampy niaraka tamin'ny lako. Eny e, fa zao akia ry voary a! Aza miasa saina ny amin'izany ndry a! Fa zao fotsiny, ataovy izay hahatsaranao sy hahatolombina an'io zaza ao an-kibon-dry io. Tsy maintsy vitako foana akia fa aza manahy ndry a! Efa vady nekeko teo anatrehan'ny tany sy ny lanitra ndry ka adidiko hatrany e! Aza manahy ndry raha ny amin'izany fa hiezaka aho e! Sady isika koa anie mbola mba misy vola ampiasana kely ihany eo fa tsy dia hoe tena tsisy e! Misaotra lesy Malala a! Andao aloha hisakafo tsika fa efa alina be ny andro e! Ô ry Malala! Fa angaha ianao mbola tsy nihinana foana e? Efa amin'ny folo ora alina anie izao e! Ka tsy mazoto homana za raha vao tsy eo elah ko! Hum, na dia izany aza akia, ndry anie tadidio tsara fa mitondra voky e! Tokony tsy hiovaova izany ny ora fisakafoanan-dry. Humm, eny e! Fa amin'ny manaraka tonga dia mihinana foana fa aza miandry hataraiky be izany, manjary mampalahelo ndry, indrindra fa ny zaza ao an-kibon-dry. Eny re a! Ao fa ataoko izay e! Ao, mazotoa homana lesy a! Eny ary kia, ndry koa torak'izany. Eh, fa tiako anie ity vady malalako ity e! Za koa anie tena tia an'lah e! Zany ve? Ie! Oay le! Fa tsy Rafeno ve ry mikiviky tazako ireto lavidavitra ry ary tsy mahita olona mihitsy izy izany. Teneno izy iny ka! Aleo aloha antsoiko kely. Aiza e! Aiza Rafeno a! Fa mba iza koa ary ry olona mikopa-tanana ary lavitra ry e? Dia ahoana ry ity e? Aiza nareo izany Rafeno a! Njaka ihany lesy ity a! Ah, dia ahoana lesy a? Ohatry ny tsy mahatadidy nareo izany a! Njaka lesy le, ela tokoa lesy izay a! Aleo aloha hanatona kely fa tena very tokoa io a! Dia inona lesy ny vaovao a? Tena tsisy lesy a! Tena miala tsiny lesy fa saika tsy fantatro elah, lasa niova be nareo ko! Hafa mihitsy koa elah izany fa niova ahoana koa lesy a? Tena kozy e! Lasa metimety be nareo ko! Ataovy matotra e! Aza dia be dogadoga ohatran'io lesy fa sy ary ndeha ho aiza elah aloha e? Sa hoe misy aleha toa maika be tsy mahita olona mihitsy? Ohatry ny tsy ho fantatrareo mihitsy izay raha ohatran'ireny a! Sa ahoana? Ho very ny tenanay raha ohatr'izany? Aza omena tsiny lesy a! Tena be olana be koa za io dia tena mikorontana be ny lohako fa. Fa olana inona ary ity izany a? Tantarao amin'ny bandy aloha sao dia mba misy azo anampiana le fa tsika mba be kama ihany ko. Eh, marina tokoa lesy zany fa zao e. Hum, mihaino an'lah za. Za io ange lesy tena voaroaka tao amin'ny orinasa niasako iny e. Voaroaka ahoana ry ty? Dia zao tsy an'asa zao lesy e. Fa inona lesy ny antony? Blème be lesy ny tao a. Nisy entana be very zay dia tena aty anamiko no mifatratra ny rihatra e. Oay le ty e. Sady tao amin'ny poste nisy ahy mihitsy ilay izy tao amin'ilay niandraiketako e. Grave be anie lty izany e! Fa tsy mba fantatr'elah ve hoe iza no nanapoaka an'le tao kosa e? Humm fantatra ihany aloha fa rehefa taty aoriana kely e! Fa voaroaka daholo daholo e! Zany a! Za koa moa tonga dia nesorin'ny lehibe e! Tsy mahafehy an'ny mpiasa tokony ho feheziko hono e! Tena grave lesy zany nahazo an'lah zany ry feno a! Tena grave! Dia tena tsy mba nisy azo nifandaminana mihitsy ve ry ty? Tonga dia lasa daholo lisany zany. Tena tsy nisy lesy e! Tsisy resaka e! Grave lesy. Efa mba an-taona maro ihany lesy ny niasa tao a! Nefa tonga dia sans préavis lesy a! XL Radio manolotra ora ho anao ny totaovovonana. Zany no somary mahenjakenjana an'ity responsable ty lesy e! Tonga dia vao misy tsy milamina dia lany asosany be. Ka zany mihitsy lesy no tena mahakivy anao e! Ny asa tantanan'lah koa nge letsy sarotra e! Sady vao misy blem dia lany alefa amin'ny voalohany. Nefa nge lesy dia tena ohatran'ny mba tsara ihany ny poste an'lah tao iny e! Tena tsy te hieritreritra an'izany intsony aho lesy e! Fa avelao izany.